Masongorodona. Nosoratan'i. Nantenaina. Ireo hanome aina ny tantara. Naiaravia. Miantsa Randrianarisoa. Miaraka amin'i. Daniel. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina. Bero! Bero! Bebe a! Humm miantso ahy angaha bebe zany? Ie, fa angaha mbola tsy mipetraka ihany le kely e? Tsy efa ampy ve zay raharaha hatramin'ny narainy zay ry Bera a? Ka nandrongatra tao ange ry bebe ny kisoa dia voatery mbola namantsika an'le tranony aho e! Ka efa vita zany? Ka efa vita ka! Ay! Mbola nanasa tanana kely aho fa nihosina tay kisoa ny tanako. Fa mitady hanaikitra ange ry bebe le vangy io e! Asa na inona no mahatonga azy hanao an'izany. Eish! Mamoa ampiny eo indray koa ty Bera! Kisoa inona no halany anao eo e! Kamo aho efa be loatra ny kisoa an'i Bebe. Zay indray Bebe! Ie. Kamo ve aho dia hiaritra eto e! Mba tovolahy afaka mahita an'izay mahasoa ihany anie ny tenako e! Saingy eto aminao angamba ny voatendry ho ahy dia. Laingako re zany anako. Tena tsapako mihitsy ny fitiavanao ana dia tsy tovanao sy volivolinao aza ako. Raha ny karama omena anao eto anie dia tena kely dia kely mihitsy ry lehibe re. Ka zay ange hoa ry bebe e. Fa bebe fotsiny indraindray mitady hivadika ko. Oay! Fa mitady hivadika ahoana indray ry lekely ty a! Ka za indraindray mba mangataka amin'i bebe mba handeha hanao baolina hiaraka amin-dry zalahy tsy avelan'i bebe mihitsy. Ka fitiavako anao daholo anie izany ry lehibe e! Baolina tsy misy fetohany ireny no hamonoanao tena, dia raha maninomaninona any ianao, aiza ny tany alehako ka! Eny e, marina ihany aloha neny bebe e! Fa avelanao aho izany amin'ny manaraka raha toa ka misy fetohana amin'ny manaraka? Tena mba tiako anie ry bebe ilay milalao baolina e! Ao re fa rehefa hitako tsara ny fepetra filalovanareo dia avelako ianao e! Eto aza veribera ny asanao tsy efa mihoatra ny baolina. Mila raharaha koa anie nareo tony e. Ka ny ray a, fialamboly, ny ray asa, tsy mitovy izany. Humm fa inona aloha le itadiavan'i bebe ahy e? Ahaa ka mba te hiresadresaka aminao fotsiny aho ka no sady misy zavatra saika alamintsika mianaka koa anie e. Oadray, fa inona tokoa ry bebe ireto antontan-taratasy be dia be ireto? Taratasim-panananay sy ingahy rainy ireto ry Bera a! Fa misy anankiray izay an, tena tadiaviko mafy mihitsy fa tsy hitako ato e! Izay no iantsoako anao teo, ampio aho aloha hitady azy ka! Ko be loatra koa ireto izy ko! Ka aiza no ahalalako an'izany na dia mandalo eto ambanin'ny masoko aza izany ka! Aa ka ianao mijery fotsiny an! Dia raha taratasy mikasika ny tany dia aseho anao an'alony ary atokana ny hafa. Ao re fa ampiako ny laokanao raha alina e! Tsy asiantsika mijanona maraina fa manendy atody indray tsika mianaka rahampitso maraina. Eehh izay indray bebe sy ny tambin-kanina. Ao ary fa tsy. Aiza hoe iny an-tananao iny anaka? Ohatran'iny ilay izy a. Eto aty hoe jereko tsara. Sady efa leo koa aho ka. Enga anie mba hisy. Tena tia ilay izy ilay bera kely a! Tia fa misaotra an'Andriamanitra. Dia mandehana maka seza dia avy amin'izay fa hiresaka tsika mianaka. Ie sady tena maimbo vovoka be ito ka sao dia hikohaka eto indray ianao. Alamiko ireo sisa ireo avy eo fa andao etsy an-davarangana etsy. Izao ary an, hendry tsara anaka fa. Tsy hanenenanao ny fiarahana sy ny fikarakarana ahy. Efa nisy zavatra nomaninay mivady ho anao fa miandry fotoana ny zava-drehetra. Humm ohatran'ny hilaza inona koa anie ry bebe izany e! Fréquence plus. Sady hafahafa izany resakao izany ka! Ka tsy hafahafa izany ry lebera kely fa marina a! Hitanao tsara fa manan-janaka dimy mianadahy, manan-drafikely maromaro, saingy iza amin'izy ireo ara no mba hitanao mba nijery ahy e? Mila ho isan-taona aza vao hitako ny sasany. Raha tsy nisy anao angamba izay mivady hatramin'izay dia asa fotsiny. Ka ry zareo kosa ange ry bebe mba mandefa vola sy mikarakara fatratra ny tanàna e! Mba sahirana amin'ny fitediavana izy. Mafy koa anie ny henjikenjika ao an-tanàn-dehibe ao ry bebe e! Ka na dia alahady aza veribera dia tsy fono mba ho ahy. Hatramin'ny nahafaty an'i dadan-dry zareo izay dia io manao tsidi-paty io daholo izy rehetra. Eh eh, aza mandefa saina be loatra amin'izany ianao ry bebe a! Zaranao aza mba salama tsara fa araraoty ny androm-piainanao mbola ananana an'izany. Ka malahelo ihany anie ny tena anaka e! Jereo tsara fa rehefa hidinika sy hamarotra tany fa misy ilan'zareo vola ny ho any dia Tonga mirodorodo ohatran'ireny inona ireny izy rehetra rehetra. Ka ho an'iza ary hoy ianao no nahariany an'izy ireny e? Tsy ho an'izy ireo ihany ve? Sady tsy hoe lanilaniany amin'ny inona fotsiny fa mba tiany hananganany zavatra maharitra mihitsy. Jereo fa kely sisa dia vita ny tranobe anareo ery ambody tanety. Voninahitra lehibe ho anareo mivady anie ireny e! Eehh! Voninahitra inona koa ka! Hitako. Entina hisekosekona amin'ny olona fotsiny tsiniko. Za indray aloha dia lazaiko anao a! Manafatrafatra anao aho, tsy miala eto amin'ity tranon-drazako ity aho na misy inona na misy inona mahazo anah. Kanefa ange i Dadatoa Riva efa nanafatrafatra mihitsy fa eny tsika no mifindra raha vao vita ny trano e! Eh! Dia hisaraka izany tsika ko! Ianao angaha no makeny fa raha izaho tsy miala eto amin'ny tranonay mivady izany mihitsy aho. Tiany harin'ny tananay teto namoizako ny vadiko teto koa no ahataperan'ny aiko dia efa manafatrafatra anao anie aho izay e! Ka dia manaova adidy ianao raha izany ko! Tsy haharesy doika an'ireo zanakao ireo aho raha tonga izay fotoana izay. Dia izao ary, tapitra hatreo koa ny fivarotana lova. Ampy izay namidy izay ka atsipiko ihany izay mba hahazava aminao dieny izao e! Ny amin'iny indray aloha ry bebe dia tena ialako tsiny fa tsy misy idirako a! Mikarakara anao no ataoko ary izay no anakaraman-dry zareo ahy dia tia aho. Mbola mamerina ny fisaorana anao ihany ary Bera ary mandehana amin'izay vonjeo ary ny omby fa efa mitretrena izy aroa izy ko! Mangateta angamba za tsy izy. Ee, dia ataovy tsara ampirina indray ary ity taratasy. Eny anaka. Mandrosoa ianao fa i Faly sy Andry vao teo no lasako. Miandriandry anao ihany izay fa mbola maika hono ry zareo dia efa vita ny resakay. Fa misy inona tokoa Ranadahy nampiantso maika be ianao a? Ataoko dia marary ianao io izao? Tsy marary aho ka. Mila ny hevitrareo zandriko fotsiny aho ny amin'ny hamitana ny trano lehibe antsika eny an-tanàna e. Hay. Nahatonga tatitra mantsy ry zareo mpiasa fa lany tanteraka ny akora ary mbola misimisy ihany anefa ny asa tsy vita e! Ka i raha mahita kosa izany ka! Eny oa! Lehibe kosa aloha ilay trano e! Sady efa eo amin'ny famitana azy mihitsy izao ka izany no mampandany ny fitaovana. Ny mpiasa koa aza hono mbola maro no tsy nahavoaray ny karamany tamin'ity ko! Ianao angaha ahoana? Hainao ihany anefa fa tena iaraha-mahalala ity fiainana ity e! Raha za aloha tena tsy manana intsony e! Mila mpiady mivady mihitsy izy ity ka! Ka inona ny hevitrareo ary e! Ny ahy aloha dia tsy misy afa-tsy ny mivarotra tanimbary ihany na tanety iray e! Na za koa aza anie tena tsy manana mihitsy izao e! Izany Fa ve? ahoana hoy izy roalahy? Izy roalahy moa hitanao fa reny tsy misy atokony ireny ko! Mivarotra koa ny heviny! Inona moa izany fa dia mitovy izany ny hevitsika efatra hatreto? I Rado moa izy aza variana any andafy iny. Mino koa aho fa tsy hanisy olana ny amin'izany izy e. Izay hoa. Fa ny programantsika hidina eny Andrafotsy no atao. Dia rahoviana anefa? Sady efa ela izay isika no tsy tany an! Hitako. Sa nareo makeny rehefa mijery ny asa eny? Ka vonjivonjena be ny fidinana eny e! Hainao ihany ny rotoroto. Ie. Mandalo fotsiny dia miarahaba dia lasa e! Fa i mama aloha salama tsara e! Tena voakarakaran'i Bera mihitsy kosa aloha izy e! Ary mba manahoana ny fanananao e? Tena hitako mitombo tsara ka! Ah, tsara. Fa ianao kosa ve maninona raha mba midikidina eny ihany e? Mba sady faravavy ianao no vavy tokana. Dia tsy hitany mihitsy ka! Enao aza rivo lelako! Dia maninona? Zany ny olanao amin'ny fotoana. Mainka fa za sady vehivavy no mbola kely anaka. Ao fa ezaka e! Ody e! Ody ny aty e! Ary manambahiny nareo zany a! Aa an ka! Iza koa izany? Andraso e! Ahoana izay? Ohatray, hay ve i Bery e! Fa ahoana? Misy inona? Fa toa, fa toa tonga tampotampoka anie se izany e! Mandroso aloha ry se a! I Bera? Fa ahoana? Manahoana i mama any? Manahoana aloha nareo e! Ao izy! Ary ny momba azy indrindra no alehako aty. Hay! Fa marary angaha mama ry Bera? Izany tokoa? Inona ary ny anafinafenanao e? Hum, tsy manafina aho ka! Fa ahoana ary? Fa saika hila hevitra aminareo izany aho. Hay! Hum. Mipetraha aty aloha se dia miresaha milamina e! Salama sa marary mama? Tena tsy afeniko aminareo aloha fa hafahafa be izy ao e! Ny vatany salama tsara mihitsy fa ny sainy ho'a no toa sahala amin'ny misy voa kely izany e! Misy voa kely ahoana ry se a? Lasa adala izany e? Humm jerena hoe lasa adala kanefa toa tsy adala indray. Misy fotoana izy dia tsy hita izay alehany. Vao mivoaka an'io vavahady io dia very tsy tafaverina intsony. Mila ho indray andro maninjitra mitady azy ihany. Zany ve lesy tsy lasa adala e! Tsy haiko Ary sao aloha e! dia mba misy devoly kosa e! Eny tokoa, efa naka an'i Pasitera ve se? Eny hoa! Tena efa nataoko daholo izay tokony natao rehetra fa mila ny hevitry ny zanany aho. Fantatro fa eo nareo mantsy mahatapakahatra kokoa, sao mantsy mila entina mijery mpitsabo izy io. Inona no atao an'izany ry Landy a? Ka andeha jerena any aloha izany e! Izy izany lazain'i Bera fa matanjaka sy salama tsara ko. Ka izy ange hoa matanjaka e! Misakafo tsara, tsy manavy, fa io verivery saina sy tsy hita lava io e! Izany a! Manary zavatra ary tsy mahatadidy zavatra maro be io. Fa inona izany no tena mahatonga azy manao an'izany? Iny tokoa Eh, tsy haiko fa tonga tao Dadanaivo Iandry sy Dadafara Faly e! Nilaza taminy ny tokony hizarana fananana fa fotoana aloha izao. Dia nanomboka teo dia niasa ny lohany, tsy nahita tory firy intsony izy. Ary nanomboka ohatran'ny verivery saina sy nidonanaka izany izy. Dia izay e! Oviana izany ry se? Ary tsy nilaza an'izany akory izy roalahy teo a! Dia izy roalahy izany no tompon'antoka amin'ny fahavoazany? Zay no mahavoa an'le misokosoko tsy mba mila ny hevitry ny zoky akory. Dia ahoana no atao ry Landy a? Inona fa dia midina iny tsika mianadahy rahampitso dia ho hita eo izany ko. Izany mihitsy e. Fa omeo kely ihany aloha Bera raha manana ianao e. Za tsy mitondra volako. Omeko ny anao rahampitso. Zay letsy a. Ndana vonjeo aloha izy fa mandalo any zay rahampitso e. Dia iza no miandry azy ao? Tena tsy afeniko anareo fa andiko ao an'efitranony ao izy. Tsy voatana mihitsy mantsy fa mivoaka foana kanefa sao dia very indray. Loza tokoa izany ka. Tena loza hoa. Mandehana aloha vonjeo haingana e, ho avy izay. Bera a! Vohay ny vavahady f'efa ato izay e! Andraso eo aloha bebe a! Zany anie ny zanakao fa tonga. Zanako izy fa za nga ry le kely ty efa niteraka izany a! Aza manano ihany eo ianao a! Fa maninona ary no be tompony vavahady foana e! Ka efa hoe mivoaka ny faritra koa bebe fa tsy araka mitady azy. Hay moa! Aiza izy izany? Bebe a! Misy vahiny e! Manahoa mamy izany? Ary toa mikorontana be ry tony ny trano a! Inona daholo ireto ry Bera? Zao ko, tsy afeniko anareo fa tena reraka mihitsy aho io. Izay voalamiko dia akorontany avokoa. Misy zavatra karohana izao, tsy fantatra hoe inona na inona. Tena mila tsy ho arako intsony izy ity ry zareo fa hitadavy hevitra ka. Fa manahoana mamy e? Tsy mamamama foana eo. Mama taiza aho zao? Oadray! Tena lasa adala ity ry Rivo a! Atao ahoana ity? Roahy an'ireo ry Pera! Sao dia olon-dratsy ireo? Oadray! I faravavinao io dia ny lamatoanao, i Rivo sy Landy ireo ry Bebe a! Mama! Efa hoe zaza tsy mbola manambady akory, ndao anontanio mamanay sy dadanay ao an-tany ao raha tsy matoky ianao e! Andray ry mama! Tena ratsy ity ry Landy ka! Lasa adala mama, dia inona no atao? Iza no lazainao fa lasa adala? Aa, idio aloha ity trano ity dia ndao tsika telo hiresaka atsy an'efitrano fa matahotra aho. Andao e! Ah bebe a! Ahendraso vetivety eo aloha fa hiverina eo ihany izahay e! Hanatitra an'ireto olona ireto fotsiny aho. Fa inona ity mahazo an'i mama ry Bera sy Rivo a! Sao dia nanota fahatany io dia narahan-dolo? Fa eny hoa! Fa za mahita hoe tsy adala izany izy fa mety misy fanahy ratsy araka ny teninao e! Andao hakana mpiandry dia ho hita eo e! Raha za no toa anareo aloha ry izy mianadahy dia dinihana tsara ihany e! Za miaraka amin'ny isan'andro eto mantsy dia mahita ihany fa tsy dia hoe adala izy io. Raha adala io mantsy a! Dia tena tsy voatana ary tsy voateny mihitsy. Izy anefa dia mipetraka tsara fa izy manakorotana sy mandehandeha io fotsiny. Ka ny tsara angamba dia afindraingana eny amin'ny trano lehibe nareo mianaka e! Mitady mpanampy an'se hikarakara ny tanàna sy ny fananany ity dia ise no mitaiza azy eny amin'ny trano vaovao e! Marina mihitsy izany, fa mandra-pahavitan'izay aloha dia hoentiko manaraka ahy izy e! Sao dia misy olona manakotaba azy marina ato? Zay aloha no tsy hitako e! Firy taona nipetrahako teto fa tsy mbola nahita angatra aho. Nanofy an'i Dadatrema angaha ka nisy, fa ny lolo tsy mbola hitako aloha e! Sady tsara mihitsy entinareo any amin'ny dokotera izy, amin'izay hita tsara izay fototr'aretina. Ao fa hoentiko izy e! Sady mila salama saina tsara ny fivarotana an'ilay tany, sa ahoana hoy Rivo? Izany mihitsy e! Io mihitsy mantsy no mahavaka ny lohako eto ko! Angaha lavintsika mihitsy io tany io? Fa hono hoa ry Bera a! Inona tsara ny resak'izy sy ry Andry tamin'izany fotoana izany? Dia tsy haiko fa mitomany sy migogogogo mihitsy izy tamin'izay fotoana izay. Izany ve? Nilaza mantsy izy roa lahy zandrinareo fa raha ara-panjakana hono a! dia tsy tokony hanakana ny fizaram-pananana mihitsy izy satria ny vehivavy hono tsy mandova raha maty ny vadiny fa Ny zanany no tompon'antoka voalohany. Efa manaonao foana mihitsy koa anie ry zalahy zany e! Hein! Izy moa niangavy hoe aza mbola miditra amin'izany aloha satria mbola velona aho. Dia izay ny famalian'izy telo mianaka. Tsy mandova an'i Dada izany ianao hoe zahay no tompon'ny rehetra sy ny sisa e! Tsy hitako e! Za moa re olona mba iza no hanan-kevitra fa nareo no mandinika. Marina aloha izany e! Ara-panjakana izany. Laharana fahavalo mihitsy ny vehivavy amin'ny resaka fandovana. Saingy ny antsasany dia azy. Aleo fa hiresaka izay ry Bera a! Entiko izy aloha dia alamino tsara ny aty. Zay izany letsy e! Aleo omaniny izy sy ny entan-keliny dia handeha amin'izay e! Bebe a! Bebe ô! Miakanjo hono fa handeha nareo e! Handeha e! Andeha ho aiza ry lekely ty? Euh, hiakatra e! Zany ve? Eny ho'a. Ao ary alaivo ny kiraroko e! Handeha voatiry ve? Ahoana ity ry Rivo a! Adala sa mody adala? Io izy fa ohatry ny tsy manino tsy maninona akory miomana. Mama a! Mivadika anie ny kiraronao izany e! Mama! Dia jereo koa fa mifototra ny ambonin'akanjonao. Aiza e! Mety io. Ao eretsy ry Klera mba amboary tsara. Hiakatra hono manko izay. Klera? Efa maty anie izany Klera izany e! Zandrinao izany! Landy ity! Asa mandainga eo ndry ry Klera a! Tsy te hitondra anà indray hoe? Tena lasa adala mama. Klera anefa efa ela no nahafatesany. Dia inona no atao? Ohatray. Ary ho aiza Rivo ty ndry? Misy vaovao nga? Tena henjana ny mahazo ao ry Rivo a! Na zaza mila hivadika ado mihitsy. Fa ahoana? Aa, aleo rangaha vitaina haingana ilay trano dia averina any an-tanàna rafotsy fa tena tsy misy ahavitan-javatra mihitsy ka! Fa manao ahoana izy ao izao? Izy marina aloha tena ohatran'ny tsy adala e! Fa ahoana e? Nentiko niasan'ny mpiandry tany am-piangonanay tany fa ny eo ihany ny eo. Izao izy dia miverina milalao ohatry ny zazakely ao. Izany ve? Angoniny daholo ny lambanay rehetra, manamboatra saribakoly vorodamba no ataony. Eh! Zay izany le hoe miverina ho zaza fa inona indray? Dia ahoana ny atao ry Landy a? Ahoana ahoana moa? Alefaso aty amiko indray ary aloha e! Le trano anefa tsy mbola vita tsara an! Ny antsasa-bidin'ilay tany kininina fotsiny koa anie no nomen'i Rabekajy e! Zany ve? Ny ambiny hono miandry ny fifanarahana vita e! I mama anefa ity jereo! Efa misy an'izay aloha ka! Fa ny tena loza ry tenenako anao mantsy hoe tsy zaka intsony mama Dia dia ahoana? ity! Heno tsara, enjehan'ny olona eo an-tanàna fa hoe mitahiry mpamosavy hono! An! Sao dia mba nanaonao foana tany ary le ramatoa Tsiky iny ry Landy a! Ka sendra variana hoa ny ankizy indray andro dia tsy nidiny zareo ny vavahady e! Hum! Dia tafavoaka tao ramatoa beko. Taiza hoy ianao no hita? Tao an-tranon'olona vahiny. Tsy manaiky fa dia nitokona tao. Nikarakarainy tao hono ny nahandron'ilay olona. Raha tsy tonga tampoka ny ankizy nikaroka an! Dia efa nitsofan-dry zareo koriaka tao hoe. Mpamosavy hono fa mangarom-bilanin'olona. Odry! Tena loza izany e! Loza mihitsy. Dia ahoana no nakana azy tao kanefa? Ny sodahanao no nandadilahy tao amin-dry zareo tao e! Hoe marary saina izy fa tsy mpamosavy izany e! Mba tsy mivonoan'olona azako. Ka izany efa natositosiky ny tompon-trano izany hivoaka fa nitokonako. Odry! Tranon'ny vadiko ity hono hoy izy, namboarin'ny vadiko ity. Odry! Izy indray hono no mibetroka e! Dia izay no nahatezitra ny olona. Tsy misy vahaolana afa-tsy ny mamerina azy eny an-tanàna ihany ka. Sady manala baraka anie izany e! Raha tsy reniko aho dia efa nifatorako mihitsy. Izany ataony ao ampanofa trano izany moa ianao? Ie. Lazainy fa ampijalianay hono izy, tsy omenay sakafo hono, mijaly hono, aa nefa anie dia tsy atao ininona izany e! Aa ampio ary Daka a! Eny e! Aleo ary aloha entina kely aty izy e! Sao dia mba miovaova rivotra ny mahatsara azy ko! Saingy hahazaka an'izany ve ity zobavinao? Salama aza izy ireny! Jereo ny tsy fifankazahoan'izy mianaka! Maika fa zany no atao? Aa! Ka tsy reniko irery kosa io ka! Ataovy fantatr'Indranoatra tsara izany. Landy a! Izy roalahy koa aza tokony ho terena mihitsy ko! Sady ny nataony ihany izany no nampivadika ny lohan'i Mama ohatr'izao e! Andeha atelina any amin'ny mpitaiza be antitra ireny izy e! Ka tsy tafita izany ry Rivo a! Sady izany koa ve tsy hahamenatra e! Ka inona ary no tianao e? Ianao ihany eo milaza fa tsy hahavitana n'inon'inona izy. Sa hodinihana ny momba anao dia ajanona tsy hiasa intsony ianao fa hikarakara azy e? Koa raha tsy moramora izany ko. Aa, aleo alefa any amin'ny mpitaiza be antitra no atao ka. Inona? Hivarotana indray ny fananana andefasana azy any. Tena manahirana mihitsy ity ry Landy marina mafy e. Manahirana e, atao ahoana? Dia ahoana indray anefa ny vavan'ny olona? Mba toy izao ihany tsika mianadahy avy. Ny trano anefa ery an-tanàna miezinezina ery. Ka aleo ihany aza izy averina any an-tanàna e! I Bera ihany no mahavita an'io. Aleo ary fa hovitaina aloha ny efitra iray dia afindra any izy mianaka e! Mety io tranon'ny Ntaolo io mihitsy no mahatonga an'izao. Dia indraindray anefa izy dia tena olombelona tsara mihitsy. Eny oa! Mitsiky, miresaka, mahafantatra tsara anao. Iray minitra ihany no fivadiky ny lohany. Nianarako ao anatin'ny iray andro efa ho folo angamba. Ohatra. Ny fanakorontanana moa dia tsy hay lazaina intsony. Na alina aza io andro io dia mahita karohana foana. Aleo fa hiresaka amin'izao bavinao aho e! Rehefa tsy mety dia aterintsika izy. Dia izay izany fa manantena fanampianao aho e. Lasa aloha. Zay Landy a! Tena malahelo an'i Bebe aho zany. Mba nanao ahoana ary re izy any izay e? Angamba kosa mba nentin'ireo tany amin'ny dokotera dia mba nahazo fitsaboana. Fa inona marina aza no tena nahazo azy iny e? Atao hoe adala tena tsy adala. Ohatray. Ary fiara an'iza izany? Ndraso e! Oay! Tena i Bebe io ateriny io. Tonga isika ry mama a! Ao midina fa efa io ny trano e! Azao aza i mama mamana toy izany! Manala baraka fotsiny. Oay! Tonga soa bebe! Nanahoana? I Bera kely ry Tony e! Salama tsara ka! Manahoana ingahy rainy ao? An! Toa fantany Bera! Ary ingahy rain'iza koa anefa ity lazainy e? Tonga soa hoa ianao e! Ary salama tsara ve? Salama tsara ry Bera kely a! Tsara kosa izany ko! Tena mahavariana ka! Fa ahoana ary? Iny izy dia milamina indray. Ary niova be kosa bebe a! Ahoana hono dokotera? Za mantsy taty efa nivavaka ho azy foana sady nalahelo mihitsy. Eh eh! Ka io no mahazendana ahy ry seko! Hatrany an-tanàna tsy sasatry ny milaza aminy hoe hody any amin'i Bera ianao. Tsy fantany akory Bera. Eo indray anefa izy mahita anao dia fantany tsara hoe i Bera kely. Tena vaka letsy ny saiko a! Fa zao. Humm, mihaino anao aho. Tsy hipetraka eto nareo fa sao ity tranon'ny Ntaolo ity no misy fanahy ratsy e! Fa afindra eny amin'ny trano be. Efa misy efitra iray vita tsara ao dia eny indray aloha nareo e! Humm, fa, fa tsy tamana tany izany izy io? Manakorontana be ry se a! Zany a! Sady mampalahelo ny anaovan'ny fiarahamonina azy ko! Endrikendrehana ho mpangarom-bava, mpamosavy anie izy ry se, sy ny sisa sy ny sisa e! Mampalahelo kosa izany e! Ka fanaony mantsy le mitsofotsofoka any an-tranon'olona sy mitokotokona any e! Any anefa olona vahiny sy tsy mifankahalala daholo. Dia nanapa-kevitra izay fa averina aty izy dia arahana maso tsara ko! Humm, fa nanahoana anefa hono dokotera e? Ka izy aza tsy marary dia inona moa no hitondrana azy any amin'ny dokotera ry se? Hidian'ny olona any amin'ny adala any io. Hay ve e! Aleo ary aloha ho jerena indray ny fiovany e! Mety efa mitorin-tsaina koa izy amin'ny fahaterany. Izay aloha ry se no atao fa dia aleo isika matory aloha fa hamindra anareo maraina rahampitso a! Za mantsy mila tonga maraindraina any an-tanàna ihany fa misy asa be tsy maintsy vitaiko izay ihany ko. Dia eny tokoa angamba ny vahaolana ko. Sady tsara ange eny ny mangingina e! Mihidy tsara koa ny tanàna sady tsy misy atahorana ny hahatafavoaka azy. Sady aleo koa se izy very aty amin'ny tanànany fa le any aminay ka tena tsy lasa ka. Aty izy mba be mpahalala ko. Zay aloha e! Ohatry ny dadatoa a! Inona indray izany ataon'i Bebe ao an'efitranony ao izany? Ohatry. Mandala lesy jereo indray fa tsy te hahita ka! Tany an-tanàna izy nilaza hamaky tay ka ny latabatra fanjairan'i nenitoan'i Seny no nilamakoany tao. Ady ny anay mivady. Nirahana nividy sira izy ka niady aman'olona tany. Nahorony daholo ny entam-barotry ny mpivarotra anana. Eh! Ka nareo kosa zany ny adalako. Efa hita ve ny nataony dia mbola irahana ihany izy e! Ka mbola tsy nahalala ny tao an-trano ka. Sady indraindray anie izy milamina tsara ihany e! Tsy hita fa dia sasatra ihany ny mifandamina sy manonitra ny zavatr'olona. Humm, fa aleo marina aloha ry dadatoa jereko fa andreo manimba zavatra ao ka. Dadatoa a! Ahoana letsy a? Avia aloha ampio fa mihidy avy ao anatiny ny efitrano kanefa tsy fantatra ze ataony ao. Loza inona re ty atao amin'i Mamy e! Mama! Mama! Voay aloha ty e! Bebe a! Bebe ô! Voay fa i Bera ihany e! Fa maninona nareo ry Bera no mitabataba be amin'ity andro alina ity a! Midira! Manaitaitra mihitsy. Tena tsy mampino ity ry Bera ka! Ary inona no ataonao ato e? Tsy tadidiko hoa ny nampirimako an'ilay zavatra dia mitady ilay izy ato aho io. Fa zavatra inona ry bebe? Eny hoa, aroharodanao anie ity trano ity e! Jereo fa efa tapitra miepakepaka kay ny gorodona ato. Tena mampidi-doza mihitsy ity ry Bera. Mba marina moa? Tena araha-dratra ato ianao ity ry mama ka! Tena mety aminareo mihitsy ny mifindra ka. Fa zavatra inona ary ity tediavin'i Bebe e? Aza hita ka reo taratasy mikasika ny fananany ka tsy ho loza? Ataovy letsy aloha izay hatoriana io ka. Ho reraka ihany na ny mpitaiza na ny tazaina marina mafy ka. Horotan-dava ny iainana. Eh eh, matoria aloha ry Bebe a. Sady ty an, ty aloha ho any ny sakafonao. Dia avy eo matory fa reraka ianao ry bebe a! Ao! Inn ny sakafonao mama? Hahatratra olona ve sa tsy hahatratra e? Zara aza aloha hita ny fototry ny olan'i Bebe fa ze ho ataon'ireto zanany no tsy fantatra. Reto zanany koa moa dia azo lazaina ihany fa mitsepa-dolaka ny tana avokoa. Reny rangahy ka ahilikilika rehefa resy sy osa toy izao. Fahafinaretana ho azy ireo fotsiny ny mizara vola sy miliva be rehefa lafo ny lova. Aa! Aleo aloha atrehana indray ny ato ka. Ody e! Ody ry Nenifara a! Ndry, ary tsy Bera ve izao? Ndraso e! Bera? Fa misy inona? Aza taitaitra aloha ry Nenifara a! Tsy maninona aloha Bebe raha izay no mampanahy anao e! Kanefa ny momba azy mihitsy no nahatongavako. Hay, mipetrapetraha aloha e! Ianao koa dia mampitaitaina an! Hay fa ahoana? Ka tsy hitako intsony izay natao ry Nenifara dia nentiko tany amin'ny dokotera Bebe a! Hay. Nalefan-dry zareo teny amin'ny hopitaly lehibe izay ary nodinihany ela tao ny mahazo azy. Dia ahoana hono? Lasa adala ve? Tsy adala izy. Kanefa sarotra ny aretina mahazo azy. Fa ahoana e? Humm. Izany antsoina hoe maladie d'Alzheimer izany no mahazo an'i Bebe e! Bera, aretina sarotra marina anie izany e! Dia ahoana hono dokotera? Eh! Ka nomeny torohevitra aho ny handresy lahatra anareo zanany mba hanatona an'ry dokotera voatokana ny amin'izany e! Ary manaraka izany tokony hanatona toby koa fa misy sahaza io aretina io mihitsy ary afaka hanampy amin'ny fitaizana sy fanamaivanana ny aretina. Fa raha ny hitako sy fandreko aloha an! Dia tsy misy fanafany io aretina io. Dia ahoana anefa ny hevitrao e? Ny manana ny very saina sy ny adala aza ry neny fa rehefa tsy fidiny a! Mila mianatra tsika. Ka ahoana ary e? Hum. Dia izao koa e! Mila manaraka tsara ny torohevitra. Araka ny nambarany dia mila finiavana. Mila fanehoam-pitiavana lehibe avy amintsika akaiky azy ny mararin'ny Alzheimer. Mila fandavan-tena lehibe. Satria hivoatra ary hihasarotra io ka izay no ialana faharetana. Dia ahoana ity izy tsy dia mahatadidy niniana momba azy ity anefa e? Humm, anjarantsika ny manaiky ny anjarantsika e. Raha heverintsika fa nahitana masoandro ihany izy dia aleo ampiantsika mba tsy dia ho ratsy fiafara loatra. Inona moa izany fa dia vita ny an'i mama ry berako. Eny tokoa, vita ny adidiny tamintsika. Fa anjarantsika izao ny mamita ny adidy aminy. Asehoy ny tena fitiavana. Aza avela ho senin'ny hafa ny zoany. Manan-jo izy mba homena fitsaboana. Eh, manan-jo izy amin'ny fananany e, na dia heverina ho tsy manan-tsaina intsony aza. Hafahafa anie izany tenin'i Bery izany e! Humm, tsy hafahafa izany ry Neny Faralandy a! Ny marina izay takona no lazaiko anao. Avelanareo hiady irery loatra ny reninareo. Ary rehefa hitanareo fa resy izy dia ahilikilika atsy sy eroa. Tadidio anefa fa na tsy voafaritra aza dia mety ho avy amintsika akaiky azy ny fototry ny fahavoazany. Toa ohatran'ny mandatsa anay anie Bery izany. Tsy mandatsa aho ka. Rehefa mahatsiaro voataona an'izany teniko izany nareo dia misy marina izany ny niresahako taminareo teo. Jereo akaiky amin'izay ny momba azy. Aza verezin-jo izy, aza ariana ny asa. Mafy loatra ny teninao ry Bera a! Kanefa misaotra anao betsaka aloha izay nanampy anay nahafantatra ny tena nahazo azy e! Ary naninona koa aza no tsy lasa tamin'izany ny eritreritray e! Zay zao dia mihevitra hoe nampisavian'olona tany io na hoe nidiran'ny devoly. Efa fantatrareo izay ry neny fara ny marina ka dia raiso ny andraikitra. Eny ary e. Mifampiantsoa nareo dia diniho izay tokony hatao. Za akory tsy hoe hiala. Efa natoron'ny dokotera daholo ny lalan-kaleha rehetra kanefa mbola eo nareo naloaka an-kibo mandidy sy manapaka. Za eto ihany ary mbola vonon-kanampy anareo na dia mafy sy mangotraka aza ny ady. Satria tsy foko loatra izy mivady ireo fa nahitako soa sy fahasoavana. Eny ary e, mandehana aloha vonjeo izy fa hifampiantso ihany izay ary dia hidinika izay ho atao e. Tsy manaiky an'izany aho ry Bera a! Nisy zavatra nataon'i Lahy mihitsy matoa io manao ohatran'izao. Lany fotsiny ny volanay izany e! Efa nampiakarinay ange ny karaman'i Lahy e! Dia inona ihany? Ka tsy nanao an'izany rehetra anendrikendrehanareo an'izany aho ry olona a! Hita letsy a! Raha ny nieretako tamin'i Bebe e! Dia maninona? Ka ny mahagaga anay anie ry Bera dia ny mahavery ireo tahirim-bolamena amin'i Mama rehetra e! Izy aza niarahantsika nahita fa efa ela ny very saina, enao irery no niara-niaina taminy tety, enao no nahita ny momba an'ireny. Efa nolazaiko anareo fa tena tsy fantatro ny momba an'izany hoa. Ary raha ny taratasy tany indray dia ireny efa nasehoko anareo ireny. Betsaka no norovitiny. Ary maro koa no nentiny tany Andavapiringa. Izay tratrako no nomeko anareo. Ka fantatr'elah fa taratasy tsy azo atao inona ireny dia aseho an'lah eo. Fa reo vola sy volamena sarobidy nafitsak'elah aiza e? Lazao ny marina fa higadra ange elah raha torianay e! Gadrao aho raha gadranareo fa tsy nanao an'izany aho. Ary asakasakareo raha hanositosika ahy na dia ny fanampiako anareo hatramin'izay aza. Odian'lah mipitrapitra eo a! Ee, aza ilaozanareo mifamaly eo ilay olona fa inona no tokony atao a? Dia avela ho very ihany ve ireo fananana fa tsy alana nenina? Tsy manaiky an'izao Ary aza dia fatra manendrikendrika kosa aloha ianao ry Daga a! Ndeha aloha hiala nenina. Aa ry Landy a! Rehefa tsy i Bera no nanao an'izay dia izy roalahy mpizanany mpandeha antsokosoko aty mitady vola any sy manambaka azy. Iza marina tokoa aloha no mahita e? Tsy hiaro be fahatany ny rahalahinareo aho, fa raha ny fantatro dia marina tokoa fa misy fotoana manambitamby an-dreniny ato izy roalahy, ary dia mavesatra tokoa mody. Fa saingy ny hita amin'ny masoko dia akoho amam-borona sy vary no nentiny amin'izany. Fa ny momba an'ilay volamena lazainareo, tsy misy mahalala an'izany afa-tsy ny mamanareo ihany. Ary sao dia namidiny kosa ary e! Dia ahoana kosa ary no tsy nahalalako an'izany e? Sady tanàna kely ity, ary olona tia anay telo mianaka daholo ny eto ka ataoko fa tsy misy hahavita an'izany. Dia tsy misy afa-tsy elah ange izany no mahalala momba an'izany e! Humm, n'inon'inona lazainao hoa, Dia averiko ihany fa tsy mbola nahita an'izany ny masoko ary tsy mba za mihitsy no hanapotika ny hoaviko amin'ny alahelon'ny antitra tsy mba manan-tsafidy toa an'i Bebe Ramino. Asakasakareo e! Samy ho tsaraina ary samy hijinja ny zena afafiny. Dia ahoana ny atao ry Landy a? Humm, dia tsy haiko re a! Le rangahy mividy ny tany kininina koa ity milaza fa averina hono ny volany raha tsy hitantsika ny taratasy fa Mahatahotra ny mety ho tsy fifanarahana amintsika dimy mianadahy izy e! Tsy hay marina tokoa izay ho ataon'ilay raikalahy any andafy iny ka! Tsika koa anie efa mila vola fa afa baraka fa vita tapany ity tranobe. Izay amidy rehetra ity toa sakanan'ilay taratasy avokoa. Ka nahita aza moa ny taratasy eny e! Mety misy midika mitovy aminy any any amin'ny biraon'ny fananantany any. Fa raha vao ny iray amintsika fotsiny no tsy manaiky ny fahamarotana dia maty hamerim-bola eto foana. Ka le firavaka zao no nantenaina mitana ze ambin'asako ka inona no teo? Mampalahelo ahy bebe. Zao rehefa sendra an'ze zanaka aty ity a! Iza tokoa moa no mahalala na kapok'Andriamanitra ho azy ireo zao? Manao tsinontsinona masoandro amam-bolana loatra. Ary inona no mampanjetoka tsy miteny tsy mivolana an'lah eo e? Humm, malahelo amin'ny ataonareo loatra ka mieritreritra an'izay hamoahako ny ato am-poko. Ny marina dia te hangata-tsodrano aminareo aho. Aleo tsika misaraka. An! Mifona re Bera a! Aza manao an'izany re a! Tsy vitanay anie io e! Ka ny ataonareo ahy zakako ihany satria manan-kery an'ohatra. Manan-tsaina hiady, manam-bava hamaly, fa io reninareo kosa dia ataonareo tsinontsinona loatra satria izy tokoa no tonga amin'ilay fitenenana hoe bibilava sy nambotra ankizy, tsy tongotra hitsipaka, tsy tanana handrangotra. Noho izany dia tsy hoe hanasa tanana aho fa tsy te hianjera an'i Neny e. Hitan'lah! Matoa manenina dia manao ratsy izany, tsy aleo dia mitsotra ny marina? Ok izay ry Rivo a! Aza manampy trotraka intsony fa tsy vitanao ne io e! Marenina ianao e! Jereo azy ity ny ataony, tranonao tsara tarehy, potika daholo na fitaratra na ny gorodona, ny varavarana. Ka handray fanapahan-kevitra aho fa aleo aterina any amin'ny 92 point huit FM. Efa natoranareo ny lalana rehetra tokony narahana ny amin'ny fitaizana ny mararin'ny Alzheimer e! Saingy tsy noraharahianareo izany. Fitiavana no nangatahana aminareo. Kanefa zao no avalinareo azy ka dia asakasakareo e! Reninareo ka dia izay zany! Ny ahy tsodrano no angatahako. Humm! Mieritrereta tsara ihany aloha nareo e! Ny fo rano mafana ary ny alina mitondra fisainana, sady hita fa tena hainao mihitsy anie ny mitaiza azy e! Aody ranabavy ô! Mandroso ianao dia aza miteny mafy fa mbola matory ramatoa be e! Nanahoana hono dokotera e? Humm, nisy fanafody maromaro novidiana fa efa mba tonitony izy io. Hay kosa! Ilay daroka nahazo azy fotsiny no tena tsy mahatafahetsika ny sandriny. Fa inona no tena toa nahatonga an'ilay resaka e? Tokony mba niantsoana mpitandro ny filaminana ihany fa tsy nahavelavela fotsiny tamin'izao ka! Ka za koa aza anie tsy nahita nentim-bohany e! Izy efa nivalan-doatra, niampatra teroa novelombelomin'ny olona ny tratrako. Hay e! Raha ny filazan'ilay tovovavy niandry fiara karetsaka teo dia hoe nilalao zanak'olona hono izy. Dia nibatainy hono ilay zaza dia nolazainy fa zanany io. Dia niantso vonjeo izany ilay renin'ny zaza hoe misy mpangala-jaza sy mpangarom-bavy io e! Dia iny koa ry tsy mataho-tody rehetra fa tonga dia namonjy sy nisambotra azy. Tena loza! Loza hoa! Zay izany le nazavain'i Bera hoe miverina miaina ny lasany rehetra ny mararin'ny Alzemera? Noheveriny fa ilay zanany tsy azo izany io zaza io ko! Mila mieritreritra isika ry Lanto ka! Mampalahelo ny toy izao ka! Tena mafy ka! Izao sisa no nifaran'ilay reniko. Misy fahadisoantsika lehibe e! Tena manaiky aho. Isika koa dia anisan'ny tompon'andraikitra amin'izao zavatra izao. Aleo fa averintsika eny amin'ny tranony izy satria hay anisan'ny antony iray lehibe mampitombo ny aretiny ny namindrantsika azy tetsy sy teroa. Efa nifona tamin'i Bera ary efa nanaiky izy e. Dia aiza izy ny apetraka raha izany? Ilay tranon-drazana anefa tena efa simba be mihitsy ko. Itony foana izay atao e! Aleo izy aloha ampodiana fa ndrao ho fatifaty foana aty. Humm, mety mihitsy izany e! Fa zao e! Hein? Asa ianao raha mbola miombon-kevitra amiko na tsia. Hein hoe ahoana? Te hizara ny fananana aho, aleo mifamory isika dia atao ny fizarana e! Mety aloha izany e! Sady hitanao ihany ny asako f'efa lasa tsy dia mandeha amin'izay laoniny ity intsony ko. Zany mihitsy ko. Mila vola koa aho. Humm, aleo mihitsy ilazana izy telo mirahalahy dia zaraina ny fananana. Fa i Papa anie hono ka nanao didim-pananana e! Araka ireny efa nambaran'i Mamy ireny tamin'izy mbola salama ireny dia hoe misy anjaran'i Bera nofaritan'i Papa any. Ka zany kosa ve moa lavintsika e! Iaraha-mahita ny fitiavan'i Papa sy Maman'i Bera, ary indrindra indrindra ny fitiavan'i Bera azy ireo hatramin'izao. Io didim-pananana io anefa tsy azontsika raha mbola eo mama. Ssss! Oh le fadala io koa ve ataony inona intsony zany? Aleo isika fotsiny no mifandamina tsara. Tsia ry Rivo a! Fa ahoana? Tsy mifanaraka anao amin'izany kosa indray aho. Dia ny lasa aza ve efa nanenenana ny tsy firaharahiana azy dia isika menaky ny ainy indray no hamery zo azy e! Fa ahoana Tsy e? ekeko kosa ka! Aleo ho azy madiodio ihany ny atsasam-pananany. Ka ataony inona azy e? Tsy ry Rivo a! Na ny lalàna aza dia tsy hamela anao amin'izany mihitsy. Sady reninao anie io e! Fa angaha kosa moa very ny fananany e? Ho an'ireto taranany ihany izany. Sa tadavin'io le bera kely io no hanao ny ataony amin'ny atsasam-pananany eo? Aza manampy trotraka eo intsony ianao fa tsy hanao an'izany Bera. Dia inona ary izany no atao e? Ny ahy ny masaka ato an-dohako dia mizara fananana ihany. Dia samy manao izay hanaovany ny azy any amin'izay avy eo. Aa, dia izay fantatrareo ary atao e! Za manaraka fotsiny. Fa raha ny amiko a, dia handeha hanonitra izay tsy vitako tamin'i mama. Manenina sahady aho. Zany ve ry Landy? Fa tsy hifamikarakara azy aza ve isika izao e? Enao koa zato toa mivadivadika ohatran'ny inona indray ka! Ny mpiara-belona no manao ny ataony dia enao indray no mandray ny tsiny eo. Humm, tsy Rivo a! Ampy hisainako sy handinihako tena fatratra izao fahavoazan'i Mama izao. Zay ary aloha fa ilazao ihany zay raha misy ny manahirana e! Nitsidika fotsiny aho. Eny ary e! Ka izy moa ity matory be. Zay fa veloma indray aloha e! Rehefa salama afaka mitsangana izy dia aterintsika fa antsoy aho. Zay an! Ilay maso ngorodona. Nosoratan'i. Nantenaina. Ireo nanome aina ny tantara. Naiaravia. Niantsa Randrianarisoa. Miaraka amin'i. Daniel. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina.